Yo, magnano mbola tsara antsika jiaby. C'est l'homme qu'on appelle Wiz King Fidigal Dem eto amin'ny Point Carré. Yeah. Fantariko anao Za tsy te hahita olon-kafa Wiz King zany artiste avy Tamatave. Agnatin'ny tegna gadona afrobeat e. De tegna agnarako moa zany Belalahy Yvon Christopher. Tantarako zay sy ny la musique nanomboka 2015 karaha an'igny. Za fa nanomboka nihirahira tagnatignatina groupe de ravagna moa zany groupe io avy teo. De nanohy solo aminjay za avy teo. De 2022 karaha an'igny aminjay zay vao tegna niherignerigna nihira aminjay satria tamin'izay manko zany confinement moa 2022 igny a, nahazoazo studio aminjay za nagnano son tan-tanàgna. Nanomboka teo aminjay zany za zay vao tegna hoe nifonce be tam'le resaka la musique. Raha tsy mpihira za, asa tiako natao informaticien. Antony, za bôka efa zagny edy raha tiako, za tiatia resaka ordi sy ny taritariny regny. De niakarako t'Antananarivo taty andeha hianatra informatique, zany antony. Io zany tsisy fotoagna hoe karakory karakory fa mandehandeha ho azy eo fogna e. Tongatonga ho azy fogna le inspire fa tsy hoe misy fotoagna karakory karakory. Za koa biby taureau, za tia raha sôkisôky. Mbola tsy manambady fô managna fofompofony ihany ihany. Réseaux sociaux misy anahy: Facebook, misy page Facebook zay ao Wiz King officiel, amin'ny Insta Yvon Belalahy zay, de sur TikTok Wiz King. Nahatonga agnarako Wiz King tamin'ny androandron'izay taloha bôka makimankafy rap, tamin'izany mbola nalazalaza Wiz Khalifa e, karahan'iregny, zany nahatonga le agnarana Wiz. De le King aminjay hoe mpanjaka zany e, tonga de efa napetaka amin'igny fogna zany hoe Wiz King avy am'le hoe Wiz Khalifa. Olo aminay bôka zany fa makimankafy la musique, papako mpitendritendry tagnandrony, za aminjay sarika amy resaka la musique e, de nihirahira, le vieux aminjay mizaka hoe ça va izy zany nambarany, tohizo nambarany, zany nahatonga anahy nihira. Tamin'ny Ankatia faly e, tegna faly, faly be fa isaoragna manokagna tegna anare mpankafy fa raha tsisy anare tsy karaha an'igny izy. Wiz King sy Rimka, za sy Rimka zany efa pote pote efa elaela zany zay niaraka nitrainitraina, namoaka album zay zay tsy tadidiko moa 2000 firy igny fô efa misy album mandehandeha agny afro fusion zay. De hatramin'izao zay mbola miara-miasa, miara-miasa tsy mijanona miara-miasa fogna, de izy namoaka ny hira vao vetivety niboaka igny tsy mahavita. Couleur préférée marron. Style fiakanjo tiako, za tiatia t-shirt ndraiky pataloha, jean fô fa izy. Horoscope cancer. Projet zany maro e, maro ambarany tsy mahay manisa zay. Homaninay ao zao mety misy hira roa na raha telo karaha an'igny aboaka mandra-pahatonga ny faran'ny taogna. De agnatin'io misy featuring surprise zay ao, fa nomanina tsara mihitsy ho anareo mpankafy. Hafatra ho an'ny fan, merci e, tegna merci. Tohizo fogna fa ty ndraiky vonona hanome ny tsara e, hatrany hatrany. Resaka studio hoe tamin'ny voalongany zany. Raha tsotsotra hely fogna nampiasain-tegna taloha vao mahavita hira dia efa faly antegna. Fô mandeha moa zany teknolojia, miha mahazo raha doadoa koa antegna, miha mamoamoaka raha norme koa antegna zany agnatin'le raha e. Za magnano vocal-ko fa ndraiky koa za magnano mix-ko fô ndraindraiky izy alefako amin'olo. Ndana mody amizay lalana ho izoro entagnanao vongos anao tsofiko rano veveranao za ty jojojo le taxi ampagnanaovanao aller retour am tanàna bebe za fafaya anao miprofite love amiako anao e anao magnafoite mbola hitohy zaho magnaya zaho magnaya baby ô angaya zaho fafaye. Yeah, big up, big up, big up be ho antsika any Tamatavy, Fort Dauphin koa tsy adigno, akory aby zalahy e, yeah. Big up, big up, big up be Wizking teto amin'ny Point Carré, yes.